Salama daholo androanisika dia ndao raha ho resahana ny mahakasika ny fanehon'ireo kandida izay lansombavam-bahoaka ny hafalian'izy ireo indrindra fa ny vahoaka izay nifidy azy ireo izay tonga nanotrina an'ireo kandida izay sombavam-bahoakan'izy ireo ary vorolanina moa ireo vahoaka nitsena an'izany kandida an'izy ireo izany. Isan'ny tena niavaka tamin'izany ny tany Faratsiho izay tonga marobe ny vahoaka ny Faratsiho iray manontolo nitsena any kandida Mily na Iramily John Nomenjanahary izay kandida natolotry ny vivonan'ny firaisankina tao Faratsiho tao rehefa avy niteraka savorovoro sy ny fitoriana etseroa izay niafara teny amin'ny fitoriana tany amin'ny CC mahakasika ny hoe halabato kanefa na dia teo aza izay rehetra izay dia tsy nahasakana ny fandresen'ny kandida Mily tao Faratsiho moa izay ka noho izany dia naneho ny hafalian'izy ireo ny vahoaka ny Faratsiho tonga nitsena an'izany kandida Mily ao Faratsiho izany. Izay no fakafakaina amintsika atao anatin'ity video ity ka manasitsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Aza dino ny milike ny videontsika ary tsarovy hatrany ny miabone amin'ny sainantsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefany amin'ny sisy tonga gasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampiandrely isika fa avetrany tonga dia vavany ndao ary. Ny aloha idirantsika amin'izay fitsenana ireo kandida kalaza izay dia ndao aloha fantarantsika ireto vaovao tsara ho fantatra ireto. Kolokolo ara-pifidianana sarotra ny hanam-porofona izany. Ny mpifidy dia manana ny safidiny rehefa ao anatin'ny trano fisainana. Nahatratra 1,300 ny fitoriana voaray tany amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana mikasika ny fifanolanana tamin'ny raharaha-mpifidianana sombavam-bahoaka izay natao ny andro ny 20 Mey lasa teo. Ity androm-panjakana ity no manana ny fahefana feno handa na hankato ny fanafoanana tanteraka amin'ny ampahan'ny voka-pifidianana. Araky ny zava-misy ihany koa ny fanekena na fandavana ny fitoriana napetraka. Lavina ny fitoriana ohatra raha toa ka tsy voahaja ny fehim-potoana voafaritra hanaterana ny taratasy na ilay hoe dila paikandro. Tsy voatery ny fitoriana rehetra ihany koa no azo raisina na dia hita izao aza mety hiendrika tsy fanarahan-dalàna rehetra nandritra iny fifidianana iny. Nandritra ny fandaharana dia nilaza i Florent Rakotoarsoa izay filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana fa anisany notsarain'izy ireo ny tsy fanarahan-dalàna toy ny hoe fanaovana sonimeloha ny biletin tokana, ny fampiasana fitaovam-panjakana ary ny fampiasana olom-panjakana toy ny sefo fokotany, sefo zapy, draine sy ny sisa. Mikasika an'ireo voalaza ireo dia tsy mitarika fanafanana voka-pifidianana avy hatrany izany fa fanasazina arakeloka an'ilay olona no atao. Tokony hoentina eny anivon'ny fitsarana misahana ny ady amin'ny heloka arak'izany ny fitoriana momba ireo. Mikasika ny resaka kolokolo sy ny fifidianana vaty kosa dia sarotra ny hanam-porofona izany. Ny antony satria ny mpifidy dia manana safidy malalaka rehefa ao anaty trano fisainana. Hoy hiatrany i Florent Rakotoarsoa izay filohan'ny fitsarana avy momba ny lampandrenana nandritra ny fotoam-pitsarana famoahana tamin'ny fomba ofisialy ny voka-pifidianana sombavam-bahoaka tetsy amin'ny HCC Ambohidahy tamin'iny andro ny 17 Jona iny. Bloko malagasy tovovavy miisa 120 avy ao amin'ny bloko malagasy no hanatrika ny lalao olimpika izay tanterahana any Paris Frantsa ny 14 Jolay ka hatramin'ny 12 Aogositra ho avy izao amin'ny mahampilatsaka antsitrapo azy ireo. Afaka iainana na soatoavana olimpisma no sady fampizara traikefa ara-kolotsaina amina tanora hafa avy ao Saint-Denis sy Paris ihany koa izy ireo. Fampiroboroboana ny fanabeazana sy ny fahafahana amin'ny alalan'ny zavakanto sy mozika no tanjona ity tetikasa ity ho izy ireo hatrany. Ny arantsika nahita fa namoaka ny vokatra ofisialy tamin'ny fifidianana sombavam-bahoaka ny HCC tamin'iny andro ny 17 Jona iny izay tena maro mo ny zavatra hita nandritra izay
fivoahany vokatra ofisialy izay. Ao moa ireo kandida izay tamin'ny alahelo sy ranomaso rehefa nahare izay vokatra ofisialy izay. Ao ihany koa ireo izay kandida tena tao anatin'ny hafaliana tanteraka. Ao anatin'izay hafaliana izay dia tsy ny kandida irery ihany no faly fa na ireo vahoaka amin'ny distrika izay norisahan'izy ireo koa dia tena faly avokoa rehefa nahare fa ilay olona izay noetretin'izy ireo no lany soamantsara amin'ny distrikta izay misy azy ireo. Tahaka ny hita tany Afaratsio zao dia rehefa nandre fa lany soamantsara i Ramilson Menjanahary na i Mily izay nifanandrana tamin'ny lalatendrakotondrazafy tao amin'ny distrikany Afaratsio tao rehefa avy nandalo savorovoro maro isan-karazany sy ny fitoriana teny amin'ny ACC ka dia mbola lany ihany izy taorian'izay ary izy zany ny solombavamboaka ao Afaratsio ao amin'izao fotoana izao dia faly ny vahoaka ka ho marika ny fanehon'izy ireo hafalian'izy ireo zay amin'ity kandida izay mamin'izy ireo ity dia tonga marobe ny vahoaka ny Afaratsio iray manontolo izay nanotrona any fahatongavany izany kandida Mily ao Afaratsio izany tamin'ity herinandro ity izay tena nanaitra ny be sy ny maro moa raha nahita ny hafalian'ireo vahoaka izay tonga marobe samy niezaka nahafohy fotoana amin'izany fitsenana olo-mangan'izy ireo ao Afaratsio izany. Izany ka tena fitiavana ary tena nasehon'ny vahoaka fa tena ao ampon'izy ireo tanteraka ny fitiavana an'ity kandida izay natolotry ny firaisan-kina ao Afaratsio ity. Tsy tao Afaratsio irery ihany nefa no nisy an'izay fanehon'ny vahoaka ny hafalian'izy ireo zay taoriana nandrenesana an'izay voka-pifidianana izay fa ny tany Toamasina voalohany koa dia nanao dia be izay namakivaky ny tanàna ireo vahoaka ny Toamasina iray manontolo ao amin'izay Toamasina voalohany izay rehefa nandrefa mbola Andriamatoa Roland Ratsiraka ihany ny solombavamboakan'izy ireo satria tena mbola ao anatin'ny fitimifamaly mihitsy ny vahoaka ny Toamasina sy ity olo-mangan'izy ireo ity. Izay moa nahatonga n'ilay fitenenana hoe aleo halan'andrina tozay halam-bahoaka ka izao ny pirofo manambara fa tena mankatia an'ity olo-mangan'izy ireo ity ny vahoaka ny Toamasina iray manontolo. Amarantsika azy lalao baolina kitra izay fiadina ny tompon-daka ny Europa moa amin'izao fotoana izao izay nifanandrina ny ekipa italiana sy zareo avy any Suisse tamin'iny andro alina iny ka nanaitra ny maro raha nahita ny voka-dalao izay niseho. Raha toa ka maro ireo izay naka ny ekipa italiana izay tompon-daka farany teo kinanjo nefa tsy izay ny zava-nisy fa lavo ny ekipa Suisse tamin'isa roa ny ohatra be zao ry zareo italiana rehefa avy nanao an'izay lalao ampahavalin-dalana izay. Araka izany dia raraka vetrany ireto ekipa italiana ireto ary dia mangorondamba vetrany izany. Tapitra hatreo zany nofinofiny italiana amin'ity fiadina tompon-daka ny Europa amin'ity 2024 ity rehefa lavo ny reto ekipa Suisse izay tena naneho ny endri-dalao tsara dia tsara tao anatin'izay fifandonana izay mo ireto ekipa Suisse ireto. Izay mo no masaka azona roso tomboko lasy tomboko vavy misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity vidéo ty hatramin'ny farany. Azadino ny mila kely vidéontsika ary tsarovy hatrany ny miabone amin'ny sainantsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay lefa any amin'ny CCC tao matahoata gasy tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa.